ilay fitiavana mandresy. Fatoy izao no nitiavana Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Izany fanao fotoana teto isika tamin'ny farany dia indro fa tafahoana finaritra indray. Misaotra anao izay mahatoky, kanefa isaotrantsika ihany koa ilay Andriamanitra fitiavana satria noho izy natanteraka an'izao fiarahantsika eto izao. Dia tsy avelantsika ho very maina izany fa hararoantsika hanolorana ny tsara indrindra na ho an'ilay Andriamanitra tompony fotoana na ihany koa anao any an-tokantrano any. Torohevitra ara-panabeazana ary ny fampaherezana no atolotra anao miseseto fa isantarantsika avy hatrany a, dia asaintsika ny mpanabe raha hoe ary izao anolotra anao eto an'izay torohevitra ara-panabeazana izay. Masina hitsetra, masina hitsetra, ka ravoravo zay miaraka aminao anatin'izao fandarana iresantsika momba ny fanabeazana izao. Ny zavatra kendrena andeha ny atonga antsika ho ray mpianakaviana, ho reny mpianakaviana tsara ho an'ny zanantsika. Andeha isika mitian'io ity hamantatra ny aminy hoe antony telo mety atonga ny zaza tsy aomby, mety atonga azy tsy aomby eo amin'ny fianarana, tsy aomby eo amin'ny fiainana izany. Manao fikaroana ireo manam-pahaizana siantifika ny amin'ireo antony mety mahatonga ny zaza tsy aomby indrindra indrindra eo amin'ny fianarana na koa eo amin'ny fifandraisana eo amin'ny fiarahamonina. Mahaliana ireo manam-pahaizana ireo ny amin'ny fihetsiky ny ray aman-dreny amin'ny zanany sy ny fomba hitondran'izy ireo azy. Anisan'izany ireto antony telo ireto. Ny antony voalohany dia fangatsiahana ara-pihetse-po, fangatsiahana ara-pihetse-po avy amin'ny ray aman-dreny izany. Nambaran'ny gazety boky anankiray antsoina hoe Journal of Clinical Child Psychology fa miteraka fikorontanana eo amin'ny fitondrantena sy ny fihetse-pon'ny zaza ny elanelana misy eo amin'ny fifandraisan'ny ray aman-dreny amin'ny zaza.
mangatsiaka amin'ny fanompitiavana amin'ny zanany ray aman-dreny ka lasa tsy mahazo antoka ny fitiavana izy ireo ny zanany. Izay zany antony voalohany zay, izay mety hisy fiatraikany ratsy eo amin'ny fianarana sy ny fifandraisany zaza amin'ny olona, ny fangatsiahana ara-pitsipo. Ny faharoa antony mety hiteraka tsy fahombiazana eo amin'ny zaza dia ny fitondrahana enjandoatra, ny fitondrahana enjandoatra. Nolazainy ny gazety boky anankiray antsoina hoe Education Psychology Review fa rehefa masika sy manao fitondrahana enjandoatra ny ray aman-dreny dia mampihena ny fahazotoan'ny zanany miteny izany ka mahatonga azy hiforitra anaty. Tsy manana fatokina ny tenany intsony ny zaza amin'izay fotoana izay fa lasa matahotra lava izy, tsy saha maneho ny heviny izy, tsy saha miresaka izy na dia miray aman-dreniny aza izany, dia mihatraika amin'ny vokam-pianarana any an-dakilasy ihany koa izany satria lasa tsy matokiny tenany zaza any an-dakilasy ka na dia hanangana amin'ny tanany hamalin'ny fanontanian'ny mpampianatra aza dia tsy ataony izany. Izay ny antony faharoa, fitondrana enjandoatra. Ny fahatelo, mitabataba lava atao amin'ny zaza, mitabataba lava ataony atao amin'ny zaza. Nisy tahirikevitra anankiray tao amin'ilay tahirikevitra malaza antsoina hoe child development fa manadombo ny sain'ny zaza ny tabataba lava sy ny lelalela ataon'ny ray aman-dreniny amin'ny zanany. Ao anatin'izany ny fanakianana matetika sy ny fanambaniana atao amin'ny zaza. Misy fiatraikany ratsy eo amin'ny fahaizan'ny zaza any an-dakilasy zany no sady misakana ihany koa ny fifandraisany amin'ny hafa. Dia ny fahatsapany mandrakariva fa izy dia voakina lava, voateniteny lava, voatsikera lava, bidy lava. Manimba ny fahatokitena izay tokony hananany zaza izany tarian-javatra izany. Ny fehendry ray aman-dreny namana dia izao, ny vokam-pikaroana tahaka itony dia lakolosy manaitra ny saintsika ray aman-dreny amin'ny fandiniantena tokony ataontsika amin'ny fomba fifandraisantsika amin'ny zanantsika. Tsy ny asa ataon'ny zaza sy ny ezaka ataon'ny mpampianatra ihany tsy akory no mandrafitra ny fombiazan'ny zaza indrindra eo amin'ny fianarany fa ao dia ao ihany koa ny andraikitsika ray aman-dreny izay tsy azo ny olo-kafa soloina na oviana na oviana. Ao anatin'izay andraikitsika izay ny fomba fifandraisantsika amin'izy ireo. Dia izay indray no fandarantsika tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao be dehibe naharitra jiry sy ny haino hatramin'ny farany mba ho ray aman-dreny tsara ny isika mba ny fahasoavan'Andriamanitra. Veloma tompo. Zay aloha zany ny vita. Natao ka mifona mifone mamela ni eloko saula izana kadala nandao anao kaniala nandala itrao
Miarabantsika rehetra namana manaraka izao fandarana izao any an-tokantrano any ary manasantsika vanongilan-tsofina iaino tenin'Andriamanitra izay misy loha hevitra lehibe manan-danja hodinintsika androany. Alohan'izany anefa dia manasanao mba hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo tsara indrindra any an-danitra, rahabe fitiavana, misaotra anao noho ny famorapo sy ny fitiavana, ny fahasoavana atolotra ny tsirairay avy. Ary indrindra amin'ity fotoana ity dia iaino ny teninao izahay. Ilaza tsy ambaratelo hitarika ao anay ao any amin'ny famonjena ianao koa mitenena fa vonona iaino anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Ao amin'ny sokatra masina dia manambara ny fiendohana izao tontolo izao any amin'ny Genesis. Rehefa jerentsika ny atao hoe Genesis dia fiendohana, ao ny fanombohan'ny fiainana rehetra. Ary any amin'ny boky farany, any amin'ny Apokalipsy, any amin'ny Apokalipsy toko fa raika amby roapolo, Apokalipsy toko fa roa amby roapolo, dia misy manambara fa isy ihany koa ny fefarana. Izao no alfa sy omega, ho ny soratra masina, ka mandritra ny fiafarana, inona no hitranga amin'ny fefarana izao tantara izao, inona ny zavatra hitranga amin'ny fefarana. Tany amin'ny fiendohana zany dia namorona an'izao tontolo izao Andriamanitra, ny mazava sy ny maizina, ny rano sy ny hazan-drano, ny voromanidina, ny biby fiompy, ny zava-maniry, ny foronina avokoa, ny zavatra rehetrarehetra, ny olombelona, nisy ny fiandohana, fa misy ihany koa ny fiafarana. Efa hitantsika tamin'ny fionana tany aloha fa vokatry ny fahatongavan'ilay fahavalon'ny fahatsarana sy ny fiainana de volo zany, de tapaka ny fiainan'ny olombelona vokatry ny fisian'ny fahafatesana, vokatry ny fisian'ny fahoriana, vokatry ny fisian'ny fijaliana izay tsy hoporofony amintsika intsony fa tsy takona fenina amin'ny isam-baravarana, isa-tokantrano, isan'andro san'andro, amin'ny toerana rehetra, dia efa feno ny faharatsiana sy ny fampitehy vokatry ny nataon'ny satana izany. Inona ny zavatra hitranga any amin'ny fefarana izao fiainana izao, any amin'ny faran'ny tantara? Ny zavatra hitranga dia zavatra roa lehibe ambaran'ny soratra masina, zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra azy. Ao amin'ny Tesalônianina faharoa toko faharoa, andevaka itsika ao amin'ny soratra masina, Tesalônianina faharoa toko faharoa andininy fahavalo, hoy ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra: ary dia aseho ilay tena mpandika lalàna izay olevoniny Jesosy Tompo amin'ny fofonain'ny vavany ary foanany amin'ny fisehon'ny fiaviana. Iseho Jesosy Kristy ka ny zavatra ataony dia izao: anafoana ilay mpandika ny lalàn'Andriamanitra. Any amin'ny andininy hafa moa dia teneny hoe mpamitaka, ny asan'ny devoly manko dia mpamitaka, mitarika antsika hamitaka. Raha mijery ny Apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo manomboka amin'ny andiny fahafito fahavalo fahasivy isika, dia hoe nazera tamin'ny tany ilay devoly, ilay menarana ela izay mamitaka an'izao tontolo izao. Dia ny ahatongavan'i Kristy izany dia izao: anafoana an'ity filohan'ny mpandika lalàna ity, ny devoly izay nitondra fahoriana, nitondra fahafatesana, na mpitondra fijaliana ho an'ny taranak'olombelona rehetrarehetra. Ary mbola manamafy izany a ny soratra masina ao amin'ny Romanina toko fahaenina ambin'ny folo, dia ngeza rentsika izay voasoratra ao amin'ny Romanina toko fahaenina ambin'ny folo andininy faharoapolo, vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Romanina enina ambin'ny folo andininy faharoapolo, izao ny ambaranytenin'Andriamanitra: fa Andriamanitry ny fiadanana hanorotoran'ny satana faingana eo ambanin'ny tongotrareo
ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Raha rasarasaina io an-dalana io dia izao misy fizaran-droa lehibe io andiny io. Ho potipotehina Satana, hitsakitsahina ho torotoroina Satana, hitsakitsahina ho fongorana mihitsy io Satana io. Ka ny tanjon'Andriamanitra zany amin'ny fiefarany ny zavatra hitranga amin'ny faran'ny tantara zany dia izao ho foanana ny fisiny Satana amin'ny fisehoan'i Jesosy Kristy. Ny tiany horesahana ny amin'ny hoe ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, ho aminareo ny fahasoavana, tsy inona ny tiany horesahana amin'izany fa ny famonjena. Ilay famonjena amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy ho amintsika ny famonjena. Ka ilay famonjena izay ho tonga amin'ny fiverenan'i Kristy, ny voalohany zany dia zao hanorotoro sy hapotika amongomongo ny Satana sy ny mpandika lalàna, ny faharatsiana rehetra, ny fahoriana, ny fijaliana, ireo arety mandringana rehetra izay nentin'ny Satana dia ho potehin'Andriamanitra amin'io fahatongavana io. Zany no ambaran'ny Apokalipsy toko fa raika am'roapolo, Apokalipsy raika am'roapolo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faefatra, zao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Apokalipsy raika am'roapolo andininy faefatra no vakitsika, andininy faefatra: fafan'ny ranomaso rehetra amin'ny masony, tsy hisy fahafatesana intsony, tsy hisy alahelo na fitarainana na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Faranana ny fahoriana, zay zany ny zavatra hitranga voalohany amin'ny farany. Ary ny zavatra hitranga kosa etsy an-danin'izany dia izao: fendohan'ny fahasambarana indray, manomboka ny fahasambarana. Andeha jerentsika ny voalaza ny soratra masina ao amin'ny Jaona toko fahafolo, Jaona toko fahafolo andininy fahafolo, Jaona toko fahafolo andininy fahafolo, zao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra hovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Le tapany farany tena tiantsika hatongavana: ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana, izaho avy mba hanana ny fiainana sady hananany be dia be. Ny fahatongavan'i Kristy zany, ny fiverenan'i Kristy dia izao hitondra fiainana ao antsika, hanome fiainana ao antsika. Inona moa no dikany hoe fiainana? Ny fiainana dia tsotra ihany, mifanohitra amin'ny fahafatesana. Fongorana ny fahafatesana ary hitondra fiainana Jesosy Kristy. Hanome antsika ny fiainana Jesosy Kristy, ary tsy fiainana kelikely na fiainana antony, fa fiainana be dia be, fiainana be dia be. Haintsika rehetra tsenjery ilay voasoratra ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy enina ambin'ny folo, io ny anambarany azy. Jaona toko fahatelo andininy fahaenina ambin'ny folo: ny mpivavaka rehetra, enina tsy mpivavaka aza dia mahay an'io an-dalan-teny io. Zao ny ambarany tenin'Andriamanitra: toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa anana fiainana mandrakizay, anana fiainana mandrakizay. Ny fiverenan'i Kristy zany dia izao hanome antsika ny fiainana mandrakizay, fiainana mandrakizay izay very tamin'ny fahatongavan'ny fahotana tany amin'ny sahaedena. Dia hotohizan'i Jesosy Kristy zany fiainana mandrakizay zany amin'ny fiverenana, hanomboka iaina amin'ny fiainana mandrakizay. Zany no tena tanjo ny fivavahana kristianina raha lasaina vavy malala. Manaraka izao fandaranay izao, ekena vatian'Andriamanitra ny anome antsika izay ilaintsika eto ambonin'ny tany, ny asalama antsika, anome arena antsika amin'ny programan'Andriamanitra sy ny fitahiana maro isan-karazana. Fa tena ny tian'Andriamanitra atongavana dia izao ny anome antsika ny fiainana mandrakizay, anolotra ho antsika ny fiainana mandrakizay, fiainana tsy misy fiefarana, fiainana tsy mety tapitra, fiainana tsy farana ny fahafatesana amin'ny fiafaran'ny tantaran'izao tontolo izao. Dia ho avy Kristy hanome antsika ny fiainana mandrakizay, ary hanome antsika ny fiainana be dia be, hanolotra antsika ny fiainana be dia be izany Jesosy Kristy izany. Zao no ambarany tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fahatelo, Jaona toko fahatelo andininy fahaenina amby telopolo, Jaona toko fahatelo andininy enina amby telopolo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy: izay mino zanaka no manana fiainana mandrakizay, fa izay tsy mino zanaka dia tsy ahita fiainana, fa ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra eo aminy. Ny finoanan'i Kristy,
ny fankatoavana azy dia omeny antsika ny fiainana mandrakizay amin'ny fiverenan'i Kristy. Dia omeny antsika ny fiainana mandrakizay. Ny tompo ampitoetra izany hafatra lehibe sarobidy zany mba ho raisintsika rehetra ampitiavana, ary dia n'izao dia iomanao amin'ny fiainana mandrakizay isika. Ivavaka isika. Jesosy Tomponay, misaotra anao zay fa ho avy ianao anolotra ny fiainana mandrakizay. Tsy misy fahafatesany, tsy misy fahoriana sy fijaliana, manolotra ny fiainana ho anao zahay ka iaina sahady ny fiainana mandrakizay. Amin'ny anaranao irery ihany no nonako ny vavaka. Amen. Tsiaro ho voagedy avy iana, manantonany Jeso, maizina tsy hitavy ny lalana, manantonany Jeso, fa izy amin'ny no azo antoka ho anao. Ny lasana dratra ny ho avy tsiray eo imasony. Saina veiana annotany mijeso, kiviketraka fabe majoiza annotany mijeso, fa izy amin'ino azo antoka ho anao. Ny lasana dratra ny ho avy tsiray eo imasony. Manantona Jiangianao Jeso, azahela Jiangianao Jeso, fasatriny anao mao sankaizany. Loza maro tsy hahile fasana, ieny atraminy fahafatesana, nandresy ho anao Jeso, fa izy amin'ino azo antoka ho anao. Ny lasana dratra ny ho avy tsiray eo imasony. Manantona Jiangianao Jeso, Jiangianao Jeso, fasatriny anao mao sankaizany. Fampotany izay mavesatra toko, mifonao anao Jeso, helo kazay manamaloka ny fo, mifonao anao Jeso, fa izy amin'ino azo antoka ho anao. Ny lasana dratra ny ho avy tsiray eo imasony. Manantona Jiangianao Jeso, azahela Jiangianao Jeso, fasatriny anao mao sankaizany. Mba irina ve fiainao mpanesena, ifikiro i Jeso, sitrakao ve ny hahitany edena, ifikiro i Jeso, fa izy amin'ino azo antoka ho anao.
Etsy ko ary no mifarana ny fiarahantsika. Everinay fa nitondra soa anao izay rehetra natolotra teto. Ilay Andriamanitra mahery no hitahiry izany ao anatintsika tsirairay avy ka hitondra vokatra tsara eo amin'ny fiainantsika. Maniry ihany koa izahay amin'ny fionantsika amin'ny herinandro io dia mbola hijoro mahatoky hatrany ianao fa hitaom-pamaranana hisaorana isika tsirairay avy niaraka taminay teto. Afaka mifanerasera isika araka ny adresy sy ny taridalana izay omenantsika eto amin'ny ilana eto. Mametraka ny mandrapitafa ho mandrapiresaka indray ary ny fandarana ilay fitiavana mandresy. Ilay fitiavana mandresy. Fato izao no mitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy.